Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma faha 19 ny volana mey 2023 amin'ny ora maraina hatramin'ny sabotsy faha 20 ny volana mey 2023 amin'ny ora maraina. Tsy misy ny filazana manokana mahakasika ny alon-drano fa tokony hitarina hatrany ny mpampiasa ny ranomasina indrindra fa amin'iny farany atsimon'ny nosy iny. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, ho maina amin'ny ankapobeny ny andro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny tanjona Bobaomby. Adino mpanonja ny ranomasina an'Onjabe indraindray haavon'ny onja iray ka hatramin'ny iray faingo enina metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anoran-tandrifin-drahona vitsy ny andro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,2 ka hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Anoran-tandrifin-drahona Mahalana, ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Anonjabe ranomasina avo ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany tanjona Vohimena hibaliaka ny masoandro ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin-dranomasina avo ny onja 2 ka hatramin'ny 2,7 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Morontsiraka andrefana tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka hatrany ny masoandro, ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho sivy kilometatra isan'ora. Andozabe an-dranomasina ahery indraindray avy ny onja, 1,5 ka hatramin'ny 2,6 metatra, hisy alin-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo amin'ny ankapobeny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, adino mpanonja na anonjaben-dranomasina avy ny onja aotra faingo valo hatramin'ny iray faingo iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo andrefana na andrefana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, Ho toy ny ranomasina avy ny onja ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Andrahona sy tokotokona hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny tendrony avaratra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hiovaova kosa any an-kafa ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina avy ny onja ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra.